ilay mario indray miseho nosoratany lofika ARJ ireo mamelona ny tantara ponina lila faly ralala ary aliva ny mpikirakira ara teknika bakisarano arivony inisahana ny fanatotosana maningotra manao ny dada sineny oay ay tonga dia modindry efa elany fiaran-tondrano tonga dia hijaridina iandrom-pitsena eo avy marina ny ianao raha irafara ve no andrasanao tsy narainanao teny amin'ny fiantsorana teny ny andro ninao ve mihitsy anymetsy ny afony tsy mba eritreretinao mihitsy ny raha ratsy maintsy fitaiko vo afaka makiny zany ve dia famalianareo efa tonga dia izay marina izany apetrao aloha ny entandry dia reto ny sakafo mino amantsy fa tena nona mihitsy nyreko io sady vezana mihitsy aneza zany dia re ataovy ny sakafo nyry dia mitsotsora maka niny mpandriana rehefa avy eo zany mihitsy roneny eno retsy kinona ho ny kiny vaovao andreny vohatra ao mba manao ana ihany dadatosiny entonareo any salama izy roneny fa i dadabe eo any ohatrany tsy dia metimety loatra aho zay ary le fa nilasaiko andramaro mitokotoko loatra amin'ireny tokoteranyireny ndriabe nefa efa nizarina tamin'ny tambavy tatika tsy mety amin'ny vatantsony angeriny fa nafotom-bazaha reny ka misy mahay mihoatra noho ny mpitsabo ay zare rasefa hoy ianao ataonao fa tsy tsaroko angany saika namozako anay fa tamin'ny anao niteraka azy iny everinao fa ho velona teo iny raha tsy nitorohevitra ilay renin-jaza tetsy ny tafiatsimo ny teny hoe omeo ranona fanosehana raha zefa fa hipiritsaka malaky zany sy ny hoe fa maninona ny zaza no ampijaliana iny amin'ireny hopitaly reny everinao fa tsy efa tendany haiko tamin'ireny kenao ve mo le duty amin'ity ombiasombiasinao ty fa inona koa nefa n'izao ny fandraisany zany amin'ny maso amin'ny dadabe ho azondrio eny foana retsy zany ny sakafo hanina za jery ny vanahako velany ao aloha sao dia aparitaky ny akoho za koa raha fara monjy an'le fotoanako any amin'ny asa efoko tany aloha fa so tsy ho vita eo indray ireo taratasy nombokarakaraiko any fa zao aloha roneny ho avy aty ho ny solofo afaka ray volana dia hijanona elaela ty efa tsy mianatra tsondry zareo amin'izany miantso ny dady eo ihany ho ny dadatora maro rehefa ho avy izy tsara kosa zanyko amin'izay mba manana namana miara-mikarenjy aminy miandro imby naivitra rafaro aty re ay finony zany madodidodina anao zany mevia ty malaky ianao fa so andositreto ihany ny fahasoavany eno ka fahasoavana tahaka ninona moa zany nentinao avy any zany teraka kambana angano omitsika sa le raha matoty veadaly aiza koa nisy omby anao terabitro asako ianao ihany io mahita tsangatsy manorana tantarainisaky miditra amin'ny varavaraniko de tsy ino azy zany ianao raha ilazako hoe tsy andra tsontsika raha be zefa salama tsara ve aloha ny lohanao io fa maninona indray ka ohatra ny to lasa lavitra be mantsy ty rediredinao ko aizaka hoe tsy antra tsony nefa ny anina hoanina an'io aza tadiavina rapitso ka izay aneo ay nahita vaolana amin'ity fahatrany ty arafara kizandra iarony zany mpitondra fivavahana anao fahagaganao anao zany zao rafara eno miaino itio tsara aloha io trano io fa so isy aheno ny resantsika saropady be mantsy le izy sady oka mba hijanona ho tsy ambaratelotsika eny ary meno anao raha azoko tsara ane zany raha be izy efa dia hoe
amidy ny ombontsika ray hividianana io tany lazainao fa misy arena miafina io e. Ny hoe hivarotra omby aloha marina fa ny hoe hividianana ilay toerana tsy izany loatra ka amidy atao inona ary ty omby e? Anaovana fanatitra makadiry eo amin'ilay toerana miaraka amin'ny kaky e. Izay indray le rangaty sy ny fanompo-tsampiny fa nga dia tsisy hevitra hafa mihitsy e. Efa hoe moramora ianao fa tsy ambaratelo ange izany e. Tsy misy mahafantatra fa tsy zasy ianao ary kaky rery ihany. Ka aiza nefa ary izany toerana izany ka? Efa hoe tsy ambaratelo raha matodia mazava ve? Indray ary e. Manahoana neny? Manahoana ry? Ary tafafo maraina kosa indry izany androaniko. Ie, somary tsy dia nahita torontsony aho nanomboka divaraina iny dia nitoy mandra maraina mihitsy ilay izy dia izao. Dia naripaka indry avokoa ny raharaha rehetra. Aiza kory neny dia hoe naripako fa izay vitako ihany aloha no nataoko a. Na izany azako. Efa tena saika vita indry daholo anie reto izy e. Ka mba hifampitsinjovana kosa anie zavatra rehetra ry neny. Marina no izany lazaindry izany e. F'izao kia Hoe ahoana ry neny? ho avy hitsidika antsika hono ny mpitandrina ato. Tsara kosa izany a. Mila miomana izany tsika ko. Ohatra azao natao indry izao ihany re tsy dia fampiandraisana azy e. Fa ny olana aky dia inona e? Zaky tsy mbo mahita mangirana amin'izay toko sy andininy amin'ny baibontsika io mihitsy a. Neny a, dia tsy mba nisokafanao akory ve izany izy io hatramin'izay e? Ie, nisokafako ihany aloha e. Nitadiavako an'ilay volako tao. Saingy raha hoe hamaky teny tsy manam-potoana amin'izany mihitsy ka. Aindry ihany ny zava-misy. Dia i dada koa izany tsy mba namaky azy mihitsy. Raha mba teto aminareo foana mantsy fa tsy nalain'ny dadabe mipetraka tany aminy dia mety ho izany ny zava-nisy. Aiza moa kiny fotoana anaovan-drabe izany a. Zao azy izy vao mangiran-dasy dia efa tsy atao trano korony. Fa lasa iza tokoa dady e. Henoko ihany izy nikenokenina tao dia mivoaka ny trano dia tsy miverina intsony. Asa retsy e. Asa f'izao hoe hitady fahasoavan'izao foana no mety tenin'ny maly tontolo. Ka izao ry neny a. Ao aloha ianao ampianariko mamaky an'ity. Raha izao dia mety fa rehefa avy eo mantsy efa be dehibe indray ny asa atao a. Ka andraso ary aloha alaiko ilay izy e. Ie, misaotra retsy e. Ary aiza ihany ary ny fiara hitondra ny solofo izany? Tsy efa ho adiny iray ve izay no nahatongavantsika teto izay e? Nefa izay fiara avy any toa tsy misy azy avokoa. Ho avy eo ihany ilay izy fa inao koa dia efa maika ery. Ka mandreraka ny tia mijaridina eto ity e. Amin'iny kosa angamby e. Ie, iny efa tazako iny izy. Ary mahita antsika ange izany fa jereo fa mikopaka e. Tokoa. Andao natao anatiny iny aloha sao dia be entana be izy ko. Ndao ary tonga soa ilay sosolofo dia tratra soa lesy manahoana indrindra ary lehibe sady ndry izany a. Manahoana solofo? Aiza koa dia hoe lehibe fa mitaona me mandroso dia mety manaraka an'izay koa vatany e. Izany a. Ka inona letsy ny vaovaony andrenivohitra any manahoana dada tosineny toany? Dada sineny aloha salama tsara e. Fa ny fiainanao amin'ny vilonao lesy tena makaleo a. Mankaleo? Izany e. Fa ahoana ity? Zao sady ve lahy dia efa leo maka vilona ry solofo Mahita lazaina mihitsy ny ry ity ka. Isao andao aloha monjy fidiana dia any toy izana ny tafatafy. Ie, marina izany. Sady lahy io zao reraka. Eto aty etiko iny sakaosiny. Aleo etiko ihany fa mavesatra be nge ity e. Ndray kosa e, solofo kosa ranga. Dia inona fotsiny izany nataoko taty. Aleo lesy hoetiny fa tsy aleo dukan io ihany lahy.
ka tsy ho zaka ningely esy io e. zaka n'io fa meo azy eny ary fa meo ary efa reraka indri a. eny lesy a andao am'izay ary fahoana le sarinay fa aiza ho aiza moa zany le misy ny tanàna anareo amin'izao. hitany lamo ry avoana manjavozavo kely ry dia mbola ombadika io a ka tsy ho maizina ve lesiny any vao tonga any. tratradray solofo e atahoana aloha fa tsy azoko e. elahy le hoe tsy zatra lalandavitra io no mampimehy azy lainga nikanjo izany ry solofo fa efa kaiky a efa kaiky ho tongontsika fa tsy eny izany ny toerana misy anay efa ry tazantsika ry ny trano e. ay ve ka andao angy anary e. eno ary solofo dia inona ny vaovao andreny voatra hoe manahoana ihany ny fianarana. araka ny resaka teny an-dalana neryneny dia hoe nahazo ny larana voalohany izy tamin'ny fanadinana farany teo e. mahay kosa aloha ialary solofo a. aiza kosa ny dia mahay fa mba niezaka kosa nandritra ny tom-pianarany e. ka vonina tsara izany se ikarenjy aty anaty bozaka aty araka aminay fisirindra. tena vonina ary dadatoa fa ny tena mahamay angy dia le miandromby ahoana ka mba te iova fiainana ary ny eny toa zany a fa mba leo an'le mijery fahita lavitra ao trano ao dia izay mihitsy hatramin'ny sakafo azy nge dia ny mpanampy no mangana amin'ny fikarakarana azy ka vonina ifika vary amin'ny rano sy mangazy zany se io aza dia miteniteny foana oatra izany ndrerabe za zaza tsy zatra an'izany ane io e lainga an'izany solofo a tsisy an'izany a. aza manany amiko nareo ry dadatosiny eny to fa zay fiainanareo aty dia iainako a. aloha raha fara hijery vetivety midin'olo ao za koroneny anasan'ireto vilia reto aloha ka isika sy alary solofo no iandry any kalamena rapitso a mba ho afa-pahanginana indray zany aloha atoatoko hoay mety mihitsy zany ka zao ry solofo a eny tompoko ianao sy nay vo a any ambo fa aleo zay ka tombany any aleo zany lesy dia hoentina any le toetany lareto a andraso aloha fa mbola misy zavatra be dehibe hoe sorika ao e. misy voandalana nampitondrainy dada sy nemy matsy ao dia misy akanjo vitsivitsy sy kojakoja nampitondrainy ihany koa za very ity andraso ange reto ayo ary tena mbola tsara be daholo izy zany a misaotra hoe mantseninenonareo ry solofo a tsy manadino anay aty ambany ravikazo aty eny rery eny toa ary aloha amin'izay aloha izay sinay viakatra ka ndao ary e dia tafandrimandry ry zanako isany a tafandrimandry ny eny toa odry ay ve lahy mbola tsy matory foana e sa tsy zatra mivafandrina mety izay mihitsy angambany fa ohatra mangididiby nge ny lamosiko ay tokoa moa any aminareo tsy misy anyreniko tsy misy inona parasy lesy elahy ty koa lesy dia ohatra nyinona aiza tia nytoerana tsisy endriny saingy ohatra ny be dehibe zany eo an-damosika eo zanyko ka tsy ho sahirana amin'izany ve lahy manapatapitra ny fialan-tsasatra efa niomana any amin'izany alesarinay vo saingy ny olana dia lizy tsy maintsy miandro maraina vo atao fa tsy mety raha atao zaoko fa ino zany le ty ody biby kely lesy a so dia tokony atao zao ary lesy fa za koa ane zany mba efa tena mety tsy mahazaka intsony mihitsy ay ve lahy koa tsy mahazaka e ataoko fa dia efa hoe matevikoditra ko ko raha tsy ombo lesiko matory aloha fa raha-pitso dini any zany matory ary lahy dia tafandriamandry
ahoana ny fahitany lazy ao tsara tena mety amiko fa le mikiapokomo kosa aloha ohatra ny tena tsy ho vita fa ahoana ty ka mba maharary azy kosa ngila isy reny ataony lareny aza mampime ahety le sela omby anely ty reo e ka maninona na omby ara tsy haino an'izay lazainy lahy reo fa jereo tsara ay tena maharary kosa lesy zany e jereo nge raha tsy tena nitsinjaka mihitsy izy kongamo izy zao namely any lahy korika ina moa no atahorany lahan'izany io tsy manapidiny ngely isy reo e ohatran'ireo mahery fo atsika tamin'ny 47 ararisaina amin'izany eo lahy ka raha tsy kapohan'ny lahy ohatran'ny reny reo dia ho hitan'ny lahy zany hoe mibaikombo zany na izany kosa raha lesy rynay voa solofa ahoana ly ty ohatra ny marary tampoko zany lesy mikipoko mba jerijereo aloha reo omby reo fa zany dia ho any an-tanàna vetivety aloha ka otry fananinona tampoka tolo ty alahy mandehana re ary mba ela nery na ivo zany e sady naninona loatra ara marina raha tsy efa ora ray izay mandehana an'izay aleo aloha aterinyery amin'ny tamin'ny mahalalaka akaiky ny tanana ireto ka amin'izay mba afaka mitsirika mamatatra izay mahazo aminay vao gosy mandreraka koa retombo reto marina misy aloatran'reninindreny nefa le dia efa nampanara-potery amin'ny aimetsy ty metampitanetery foany zaza nahafatra tsy niara teo mihitsy fa niambina azy teo foana tena nona zany marina gosy ndry fa roa izy ty mena volo ty zany aleo lazaka zahana voatrany mamantana any anaty alambero le izy zany e ohatray marina tena tafiditra ao aleo aloha jerena ka tafiditra ato ihany a marina ty zany ny diany teo ohatray dia ahy zato nefa to tsy misy akory marina tsy zazy ty efa tafiditra ty mihitsy fa ty anatiny be ndry ary ay ve ato anatiny ato ka tsy misy very maniry akory zany hoe ny manodidina ihany zany misy fa matevina fotsiny dia mba lasa iza rikalamena teo marina mafy raha azoko veroka hoe ny anatsimo sa ny navaratra andraso hoe ariny io aloha io marina tsy fasana io hoay tena fasana mihitsy hoe ny voaka tato ka matahotra zany dia ahoana nefa kalamena e aleo ranga andrasanao velana eo fa tsy maintsy mivoaka ihany iny zay mihitsy ka aloha andeha angana fa tena matahotra eto ary tongotro tena tafavoaka atao ihany amarina loza koa zany dia ahoana zao kalamena teo ka mahagaga koa ane ombona andeha milamina tsara teo dia tampotampoka teo dia mirifatra nakany anaty alambery vetivetika teo avy eo nefa dia tsy hitapopoka hoe nakaiza fa iny zavatra tsy napoziny indray mitra tao tena mangovitra mihitsy ny vatako ray manontolo
tsy mba napoziko kosa aloha hoe misy fasanao e. Tena miorona marina ny lohako mieritreritra nisy tio inika. Fa le ombo laso iny zao dia atao ahoana? ohatra ary ino ty mampitakoko an'ilay etolo ty? Angaly ty ala mbola voky a. Efa mitatao vonana nely ty zao e. Dre fa misy inona le tiry solofony tsy mamaly fa mivandravandra fotsiny eo ala. Tena tsy azoko. Marary anga ela. Ka misy inona re? Tsy maninona lesy a, tsy maninona. Inona ary ty mampangovotra ny lahasala amin'io? Mangatsika? Nefa ny andro migaigana be io ve lesy dia angatsika raha tsy hoe marary a? Ka kialamena lesy a. Kialamena? Naninona? Lasa ao anaty alambe reo. Dia izany mampangovotra ny laha ohatran'izao? Dia maninona tsy noroahana tao e? Matahotra lesy rinay va. Matahotra? Ohatra matahotra lesiko ina mampime an'lahy am'izany a. Ka kialamena lazay ny lahy fa lasa ao anely ty ka io miroka vilona miaraka amin'ny naman'io e. Aiza ty? Zay ane ho aly ny lazaiko an'lahy hoe nony lahy e. Dia mandro roatra amin'ny masony lahy mihitsy ngamba. Tsy nitovy amin'ny any aminareo anely ty ne ty e. Tsy misy tsaingotsaingoka. Fa ahoana koa ary zany rinay voa. Tena ikialamena zo mihitsy ne no hitako namatana tao anaty alambery tao e. Na ny diany aza mbola hitako mihitsy. Dia ahoana ny hoe mandroa ny masoko ary. Dia niditra tao zany ialahy nitady azy. Ko tsy nanenjika aliko. Aliko a? Aliko inona ry ty a? Tena tsy eo mihitsy ny sain'ny lahy fa mandehana aloha mody misakafo ka. Aleo andrasako eto reto. Eny ary. Mampimea mihitsy raha isolofinika. Eo ny adala dia milaza fa nahita fahitana fetifety teo. Aiza kory zao izay dia nombo niditra tao anaty alambery teo. Ary aloha averina ery ambony malaladala kely reto omby reto fa sao iady amin'ny ombony ngara andriety ndraika oloza. Gos. Ka efa voky tsara ve zao ialahy solofo? Dia mba tantarao amin'ny Tsipriany amin'izay hoe lesy hoe inona ny tena nahazo an'lahy teo iny? Tsoriko amin'lahy dininy aty am-piandohana aloha rinay voa. Fa tsy hoe lasa dala akory. Ary tsy misy vazivazy na dia kely aloha zavatra nilazaiko tamin'lahy rehetra teo. Ka ny tsy azoko anely ity dia izao hoe ahoana e? Ny ombo ny lazainy lahy fa niditra tao iny hitantsika ny raobilina teo amin'ny namany iny. Ary tsy vitan'izany fa tsy nahitana soritra mihitsy hoe nisy niditra tao analambery tao. Narindra ray aza ane letsy tsy nihetsika. Dia tsy mahatoky mihitsy mantsy ialahy ty rinay vao. Asa angamba raha tsy efa nisy fatiny tsitra teo zay ialahy vao ino ah? Tsy azoko. Inona moa no tokony hamono an'lahy tao anaty alambery tao e? Sa nahita biby vaventy tao ialahy tamin'ny alalan'ny nofony lahy? Averiko amin'lahy impiry raha rinay vao ino ah ialahy fa tsy nanofo zany ah? Eny aleo ekeko ary hoe tsy nanofy ialahy. Dia inona nitanylahy tao? Melohan'izany nefa aloha. Dia mba hanontany an'lahy hoe ahoana? Efa mba nitsofoka tao amin'io alambe roa ve lahy io? Mbola tsy nitsofoka kosa aloha e. Fa ahoana? Dia tsy mahaliana an'lahy mihitsy ve hoe inona ny ao anatiny ao? Ahoana moa ty no ahaliana? Bozaka mirobona sahala mibozaka rehetra ihany ka mahaliana ahoana? Ka zay mihitsy mandiso ny fihevitra ialahy e. Dia mbola tsy ino ah zany lahy raha ilazako fa hoe fasana anao anatiny ao. Fasana? Eno fasana anao. Miendrika vato matory izy rehefa hita tampoka. Fa rehefa dinihana akaiky kosa dia irony fasan'olo tokana vita lalitra sy menitrony ary arahana tanam-boko voky kely eo andohany. Zany vely ty? Zany lesy rinay vao fa ahoana nefa ny nahitany lahy zany rehetrarehetra zany?
asela raha mbola sa ilaza ihany fa nanofa e fa nikasika ny kalamena iny aloha dia tsy mahazava amiko mihitsy hatramin'izao ka. dia tena nahita tao anatin'io alambe ireo tokoa izany lahy. Mahafaty ahy le sy nianina no aniko toy iny raha misy lainga ny lazaiko olona teo a. Mba lalina indray le izy izany. Andao aloha andraoka an'ireo tsombo rehetra hody fa mihariva ihany koa tia ny andro. Ay marina eny tokoa. inge raha fara ameo kely ahy io azafady io saka io e. Enao ty raha be izay fa raha maty io sakaisakainao ihany angamba nonono ka. Azambaza kely no zonona makanina fa rehefa malaina ianao dia oko zao e. Tsisy manozina anao zany eo e. Iny sakainao dia masoto. Mba hoaka re zay ry dada sy neny a. Marina raha mba ho hitan'ny vazanaina ny hanina hohanina raha ilozana amin'ny famaly eo. Ka reninareo ihany io mamoromorona ady tsy misy dikan'io e. Nenao ve motsy za foana ny diso e. Tena hoaka zay ry zareo a. Tena marina e. Aleo aloha ty petraka fa matsiary teny folo lehibe a. Ary nareo rolao a to tsy dia ahitany teny firy ohatrany isan'andro e. Fa nisy inona nga? Hita ho ary neniko. Na ny sakafony zareo aza ange tsy ny sasaka akory. Indrindra fa neny solofo. Hoe maninona? Ndry. Fa misy inona ny totaitra tampoko solofo e. Inona ho azy avy ny tany janatana ry naivo a. Misy zavatra nataon'ireo indray tany raha faramatoa manasala amin'ireo reo a. Aiko tsara ngizy olareo e. Aza dia atao an'izany kosa ny ankizy raha be zefa. Ry zareo aza tsy mbola sasary izay zava-nisy tany akory na izay mety nahazo azy dia efa levilevenao ohatran'ireny inona ireny. Ka inona ro ianao noho nyseho tany e? Lazao ahy raha tsy hoe niosy volon'olona tany nombo dia tsy manaiky ny tompony. Andray raha fara dia tsy mahavita amin'ny lela-pala dia amin'ny akeken'ireo zazy ireo any amin'ny tompom-boly any a. Le lafoko rehefa tsy mahavita ianao e. Anga moa ny sain'ireo zazy ireo no mibaiko ny tiany omby atao sy ny aleka. Mba malala reraka ihany ane izy ireo raha be zefa e. Tsy mitovy amin'ireo ombonao ireo akory. Dada to ve ho reso toika amin'izany eo raha ho tantarako azy ny zava-nisy. Angamba azy ilaza izy hoe kamo andro omby a dia mamorona okaranga amin'izao ihany e. Matoko moa tsy naivo tsy miteny dia mety mitovy ihany ny eritreritray roalahy. Fa maninona ho anareo roalahy tsisy mety miteny. Ary neny a misy zavatra mihitsy ao e. Tsy mahavita mandinika ny adalanjanako eto raha farafaleoko mandinika ny mety raha pitso any am-pandriana ka. Dananiko e. Inona moa mba fantatrao amin'izay fitezan-janaka? Sakory nena dia atory amin'izay ka. Mbola ifomaraina matsy rapitso. Alamino aloha reto kosa reto vilia sotro reto a. Dia mbola nasany reto indray ave zany ry neny e. Nefa tena tongotra mihitsy izany torimasoko izany e. Eto any aloha dia foazo maraina rapitso e. Eny ary. Tafandrimandry ary o. Misotra retsy a. Solofa naivo a. Fantatra nisy nahazo anareo tany Janatany. Tantara ho amiko re. Tantara ho amineny re ry naivo a. Ina mitranga tany neny toa matahotra. Matahotra? Matahotra inona ianao anaka? Zao ny zava-misy tany Janatany ry neny ka eno tsara. Mba lalina indray marina ny zavatra ny tantarainay voaliny. Raha azoko tsara ne izany dia misy zavatra ao anaty alambero ao e. Dia fisehoana tamin'ny solofo aloha ny hono hoe ao izy. Nefa izy eny zany. Efa mba ela ihany aloha izay nalalako an'io alambero izay. Toa tsy mbola nahita na naheno zavatra hafahafa teo mihitsy ako.
nay vo nalaza tsy nahita ninonina ny ovakory teo amin'ilay toerana. Eny fa na dia nidiany kalamena izay nolazainy fa niditra tao aza o tsy nisy. Neny a, ahoana retsy a? fangatsika ity tsy andeha hanasa lamba indray androany. Zany efa vonona fa neny ho ohatry ny to lasalasa saina tsy haiko izany. Ve ndriko efa vonony. Ny andrendry teto a dia lasa ihany misainako hoe mba hanao ahoana ary dadanareo iny rehefa hoe tsy eto tsony nareo toerana fa hoe mana-tokantrano. Te zavatra sahala amin'izao very nenina dia fasana fisainana lavitra sahala amin'io a? Zavatra mbola any akibon'ny omby anie izany. Any akibon'ny omby ahoana ka? Zaniko. Fangandry mihevitra niaraka ho antitra aminay Sirabe Zevato fa tsy aleo tena. Tsy izany ry neny a, fa hoe zavatra tsy mbola tokony ho resahana amin'izao fotoana izao izany. Eny, tsy tokony resahana fa diniana sady kosa ka. Inona koa ary ny dikan'izany tenin'ny neny izany? Dia sanatria ilaza sahady hoe izy dada fa tokony hanambady amin'izay a. Dia inona nefa ny antony? Manahirana mihitsy koa angetony fisainana lomorona milaza fa ny vehivavy dia velomina fotsiny. Hany ka rehefa misy maka dia atao sisy toalika fotsiny. Amin'izay ho no mampiaina ny fandaniana. Ary mifindra izany akile aretiko ririndra. Andao amin'izay ry neny ka? Ndao ary sady sika koa makiverina ody andro sakafo fa sao dia ela loatra. Izany indray ity izany ry solofo ny andrasana an'ireto tombo reto a. Mbola alefa manakaiky ny oalam-bero eo ao ihany ve? Ka aleo ilay sy tonga dia alefa eny amin'ny mpanety malalaka eny a. Nenin'inona aloha filaza ny lamikasika dia tsy ahoako mihitsy izany. Za lefa nahita ny tao mantsy ary dia tsy misy ino ana izany aza. Za aloha tamin'ilay nilazahany lahy ny tranga voalohany iny ohatran'ny tsy nino ihany. Fa rehefa tena nanazava be lahy dia hitako hoe zavatra mety isy ihany le izy. Io ilay sasakasakilisany ihany a. Fa ny mampisalasala fotsiny izao dia ny hoe inona ity? Ohatran'ilay hitany lahy zany tokoa ve ny zava-misy eo sa ahoana? Za ngerinay efa niteny tamin'ny lahy foana fa tsy nanonofo izany ahy e. Ary maninona moa ity raha hiverenanao izany a? Maninona tsara? Hiverina hiditra ao ve? Mandehana aloha lahy raha ao fa raha zany indray a dia tsy mba mikasikasika azy ao izany intsony. Fa azy iza nefa aloha no hitany lahy tao e. Ole tirinay vo fasana angeo any ao e. Eny dia maninona raha fasana? Zao misy razana manakasinao matoa na ampiseho fambara tamiko ohatran'iny. Razana manakasina ahoana koa lesy izany fa tsy azoko ka. Ka eno tsara raha fa ho azavaiko amin'ilay e. Dia izay lesy mikasika ny asan'ireny razan'ireny ranay vo. Raha azoko tsara nely ity izany dia misy tokoa ao anaty alam-bero ao e. Izay nge ho any nolazaiko eo lahy fa tsy mbola mahatoika mihitsy lahy io e. Eny ahoana tokoa moa ny inona hoe maty raha tsy avy nandevonako. Tena mahaliana tokoa lesy mijery an'izay ao anatin'io alam-bero io raha izany ka. Nefa zao rinay vo tsaro fa misy ny fombafomba tsy maintsy ataony lahy mialohan'izany mba tsy hisiany loza mety hitranga. Fa loza ahoana ity? Loza lesy dia hoe loza fa zay fotsiny a. Avy aloha izy lesy ao amin'ny toerana misy azy eo ihany a. Ny fiaina lahatrehana. Marina tokoa lesy izany. Andao lesy afeindrery ambony ery aloha reto omby reto. Izay mety zao no mety. Sady eny afaka mitony mangafo sika. Andao ary.
manofy a oy sokatra ny varavarakely fa izy io e ay manatona ty ane izy zany e tsy aza mankaty anao matahotra vonjeo lazaro solofa vonjeo io amin'ny varavarakely io e naivo naivo fa inona ty ty mahazo lahy maninona ho ahy raha teo le ty e teo amin'ny varavarakely teo inona ny teo amin'ny varavarakely e misy olona fotsifotsy lava be iny le tsy teo nanatona moramora taty amiko le izy sady nisy feo hafahafa sy rivotra amin'ny fofofofo be solofa matahoatra al ty nanofo zany lala izy inona zany io jereny lahy nefa mivaravarakely nylazainy lafa midirany aza midy tsara e zany tokoa vely ty nefa nele tsy mbola natory ateo e raindriamanakely fotsiny efa hoe nofo lesy zany ranaivo mety le tsika selan'ny resaka razana tamiko iny zao no azo ny lanofo dia zay mampitsambo amboatra ny laotrany io kanefa ne ho aly ty reny nofo reny ka tsy mba tongatonga ho azy zany fa misy dikany mihitsy indraindray e indraindray zany e fa tsika nge zao ka tsy loha ataona fa ririniny inona koa no hidiran'ny ririnina am'izany le ty mety ho tezitra elahy raha imea nofo ririnina lesy zany tsy lahy matso ny niaina ny zavatra niainako teo dia tamorainy lahy mihitsy ny zavatra ohatran'izany ka azavo ao amiko ry inona ny ato ny lazana fa mitombona ny nofony lahy teo zany tsika nge tsy niarana hity elahy rery any ny aina ny fisehoan'ny rehetra tao zatra ho any tsy nahita tokoa ny ino e aleo matory oay rehefa mazava be zany andro zany kay aleo miary ny eto aingana fa solofo azy efa tsy etontsony manahoany neny sy rindra ry aray solofo efa lasa niaraka amindrabe izay farainareo any an-tsahany izy e andana tokoa ny ianao makany rehefa vita ny fimananao rehetra fa maninona koa ary any tsy ny voaziny am'izay dia maniaraka daholo elahy kosa vela sy mbola mikisina be dia ataony solofo ahoana koa ny mamoa any lahy ie zany mihitsy sady tsy maintsy fijena maraina be anie ny asany fa tsy maintsy fitainandrano daholo e ko maninona ny tsy nakany daholo sika raha izany e am'izay mba vitandroany avokoa ny asa rehetra tany miomana re ianao dia hany ny sakafo maraina dia vonjeo any izy mianaka re aleo ry neny miaraka makanika zay sy neny lesy mbola karakarany sakafo entinany dia ilozy miretareto eo indray dia hiverina makatezerana eo koa le hidada dia miteny aho zay ka tsy sakafo andany me manapatra kamona mihitsy angery neny io naivo ohatra amin'izay nahatongavany solofo zay e mahatsikaritra n'izany mihitsy koa ka andana ho ahy ianao vonjeo izy mianaka fa aza mitarehidritra mahatsiravina eo dana za aloha ry neny tsy hamakivaky rerany ny lalana mandalo ao amin'ny alambero iny ka ohatra mariny anay isinina ary tsy hoany dry fina koa to mahazo anao iano hatramin'izay ianao mandalo eo rery tsy maniny zao ka mahita lazainy ao sa efa nanjara raiky tahotraohatra ny solofo koa tsy misy an'izany ry neny fa hakamona tsotro zao ny anio mangino ry e kita fa zaniko tsy misy zavatra indrina kely azy zany fa inony zany ainako tsy hainy rindry zany nefa e zao ary ka ino tsara asa nefa aloha nareo na ino na tsy ino hitatarangano andray io dia lany any ny fotoana tokony amin'ny tana asany etsahany mangina aloha ndry fa leo kosa izy re tsy mba hitatara
mba tantarao ary re izany fahitana vaovao anao zany. Zao le izy taitra tampoka tamin'ny torimasoko a alina fa misy rivotra ny fofofo mafy narahana feo mampitahotra be izay. Rehefa izay dia nivoatampoka le varavarakely atsimo. Akory ozy nareo ny atairako raha nahita inona ry Solofo? Mangina aloha andry. Izy elabeko. Inona ny zavatra hitanao tao e a? olona lava be ny akanjo fotsy hatrany an-tampon-doha ka hatrany am-paladia no hitako nijoro teo. Maninona tsara? Tena ohatran'ny matahotra izany ka. Dia inona no nataony avy eo a? Nisotrana nantonà le izy dia nikendainy ve lahy? Izy tsy nanan-kenda kosa aloha fa niantso vonjy mafy dia izay no Solofo. Dia inona ny hitanao rehefa mifoy ianao Solofo? Nivonga le varavarakely? Tsy nivoa le varavarakely ka. Zany natao hoe noviririnina ry le kely tya. Nday nasa vonjany. Marina raha naleo dukaniny sy rindra mihitsy tamin'iny zavatra nitrangalinka. Nefa ne dia nimasoko izao no nahitan'ilay olona nitsaritina teo amin'ny varavarakely. Oe, tena variana. Efa eo aloha io le alambero. Tsy mandeha rereo izany mihitsy aka. Aleo miandriandry olona eto aloha. Ary iny dia ataon'ilay eto ronay vo Dada, miandry olona? Olona iza no andrasan'ilay eo e. Tsy niasa ny vonjena. Efa adiny firy zao izay Solofo ny andry an'la taty asa taty. Eny ray dada. So ihany fa nahita ny dada teto a. Ary avaiza ry izy iny teo no nivoaka. Ary ahoana dada? Efa me manahirana mihitsy laha ty tatoato izay ka. Aizaka raha tsy taitay bombona dia domim-potsiny ray. Zao ny saika nanontaniako an'la teo e. Ahoana dada? Mbola hoe langany reny ny sesy rindra. Efa tokony taomina matsy ilay zezikao a. Mbola hikarakara sakafo ny aloha vao akaty. Aleo tonga dia tomoko ry dada. Ay, ka zao a. Ahoana izay ry dada? Izay Solofo mitasa amin'le vala ray ao. Ialahy tonga dia mitona tsikelikely le zezika efa nangoniko amin'le ady kely akaiky alambero. Aiza? Fialahy ty ve marena sa mody adaly e. Efa hoe ao amin'le ady kely ambadiky ny alambero ao. Ka maninona ry dada raha izay Solofo no miaraka? Ialahy ty ve fadaly e. So everiny lafa omby ny zanak'olona no ampanaoviny lahan'izao asa rehetra izao. Tena ty voalosa marina. Ary mandana aingana fa mandrosa ny fotoana e. Eny ary dada. Marina raha tsy mivoraka be ny izany lohako izany. Tokoa ty tena mangina be mihitsy. Inona moa izany no ataoko raha misy zavatra miseho eto? Inona moa fa dia miaritra n'izay misy io? Tena mbaloza koa ty marina. Aiza, aty amin'ity toerana faran'izay ataoroko aty ny voahiraka. Aleo entana amin'izay ty fa tena tsy vitako tsony hijanona rery maharitra ato. Aleo aloha fatorana tsara dia lasa zao. Zay. Tena latsaka tao anaty lavaka marina ny tongotro. Tena maharary izany.
aleo efina dia taritaritinany aloha fa tsy janona rery aty mihitsy a. ody fa maninona koa ty lahy mandringaindringa be ohatran'io e. Potrakaly tya. Potraka ay fa inona nahazo ny lahtany ranay vo ao aloha ampidininy reto zezika andoha an'lahy reto fa so anindry ny tongotra lahy fatapaka io ka aloha zany raisoary ohatray marina mola zany lanja zavatra oetiny lahy ka izany tsopotraka sady tsy te hivezivezy antsony ary tya. fa dia nisy inona loatra ranay vo aza vao aloha fa tsy azoko mihitsy. Tao akaiky n'lay alambera no nasainy dadanakany io. Zany vely ty dia inona nitany latao? Tsy nisy nenenina aloha tao hoe fa nylohako fotsiny no ohatra ny voraka be tampoko izany. Ny langy zany nitaotra ny tonga roy aiza hoe sy nitsenjera dia mbola mena izany lahy ihany fa voazako a marary anely ty ho tongotra io e. zao tokoa lesy inona moa nantony tokony atahorantsika ny orazanao anaty alambe roy draidraidraidraidray maneriny aza miteny an'izany la fa vao maika tena mampasika azy ka asika izy dia anao inona nefa ka ho avy anakendakenda ny lahy amin'ny alilako. aza dia minominy foana ohatran'izany le sarinay voa raha navita nanao an'izany izy efa ela ny tsy hita tao anaty alambery taotsony vatakazo ngely sy nitovy amin'ireny ranay vo ohatray mba lalina indray izany fivahany lahy tao anatin'ny fotoana foy izany le ty tsarovy nefa ela ihany na tonga n'izao fahatahorana meo mpampanato amiko izao e. Firy-taona no mipetraka taty tsy mbola natahotra n'io toeran'io izany. Zao ty tonga elahy dia nanjary nisy ny tahotra. Ekefa talo le izany ranay vo ary andao amin'izay aloha amitany asa fa ho tratra ny dada toy eto ihany ka. fotoana foy mony sisa teo azo ny lany arembera be zay fa araka ny nambarany kiaky dia hoe tsy razana velively akory no ao amin'le fasana anaty alambero fa arenana fenina zanaka mpanefoevoray. araka ny tantara dia hoe avy any amin'ny faritra tsy nanana any izy io no nandositra indray aman-dreniny. Rehefa tonga teo izy dia naleviny tao reo aren'ireo ary nasiany fanidy ho mpiaro azy mba tsisy azo. kanefa nyfanehitra tamin'ny fahavalo tany an-dalana ny azo ny lalana mena tsimina nefa ho nyty farany dia tsy tafaverina tsony. Reo arena kosa dia mbola arovanyio fanidy nataon'io mandraka kehitriny ka raha misy mahatsikaritra na dia io toeran'io monja aza dia manjary alofany zavatra izany amin'ny alina. Izay izany ny aton'ireo trangany zavatra mahazo annay fisolofo amin'izao mba halalina koa aloha ny nahafantarany kaiky an'izany. Tena mahay le rangahinika zarery ihany anefa ho izy no afaka manala ny fanidy io saingy tsy afaka makana mikitika an'ireo arena kosa. Koa izandray moa izany no afaka anao an'izany eo tsy iza anakareny larabe zefa. dia ahoana ihany ny hevitra rabe zefa amity izany ny ombiray amin'ireny dia iza nefa nito sisy fotsy renina dia ray azaka marina moa le omby mena volo iny no alefa ikalamena ve ora be marina mafy tena tsy mba foko kosa raha iny ka
tsy maintsy inona anefa e nahoana kosany dia tsy maintsy inona alefa e ka efa ino ny safidin'ilay zavatrako tsy azoko tsy tadidinao ve le nitantarainy solofo tamin'isy ny andro voalohany iny e ora fara ay le hoe namantana tao amin'ny alambero iny dia tsy hitany mihitsy avy eo nefa hitany dia ty velany iray rehefa mivoaka tao izy dia inona ary ny fandraisan'ny arenanao amin'izany ka dia mbola ho fantatrao ny antony ekeo fotsiny aloha hoe ino no alefa raha fara eka za ve moa aleo doikanao amin'izay misterinao e dia raha pitsore zany toizana fa aleo aloha matorika olo tirinay va fa inona mihitsy ty mahazo ny dada toy iny maninona koa dada ka ty izy tsy taitra mihitsy manoloana ny zavatra mitranga tamintsika mitsamy reny na za koa azangely ty mbagagy nefa ne dady iny anely ty tena sarita ohatra mihitsy taloha ka e moa zany izy hoe fa taloko fa tsy am'izao tsony ny oatra ny mahagaga aho a dia hoe ahoana l ty ela ny trangany iny zavatra fahafiny voalohany dia zany nanaraka ela nefa ty tohatra ny afaka mahadiodio tsy mananininina ntsony za koa aloha efa tsapako memaivana izany tsy mampino mihitsy nge le zavatra nylazainy laha omaly iny hoe inona moa zany le hoe laharery nandalo teo amin'ny alambero nefa ny andro efa ariva be asa resy fa dia izay aloha ny zavanisy ka ny resaka mopera nge zany no entiny lahy resaka mopera hoana ry ty hoe mistery zany zanako a le ty koa zany mahanany ihanyza zany manaporofona ny fahamarinan'la zavatra nylasainykaka reny hitako aleo a modirako makeny akaty ny alambero eny naifo raha tsy miraika amin'izany mantsy izy fikako dia efa melefo zany ny herin'la fanidy zay mihitsy no ataoka naiva ahoana zay dada zao mandany lahy amin'le toerana nakany lahy n'la zezika iny le ao ambadiky ny alambero zany e adimy koa mantsy ny mahasombolo tokony ataony amin'ny valabera-pitso eny ary dada angana lesy fa so misy mahita ao ihany ka ho very eny lasa ary dada efa memandroso toko ny fivoarany asany jiaby zany aizaka avetrany dia lasina ivo tsy nahitana fisalasalana toy le ny rana nakazezitra atao tamin'ny intsony efa manakaiky an'lany arena rabe tsara vita ny laka inona tokony ny vitako ty ay moka vita nambinika arenany solofa ahoana ly ty andao le sika mba hiaraka vetivety hiaraka ao aiza ao ho any atsavy efa ariva nge ny andro zao lesy dia ny dada ao amin'le toerana nakako zezika ambadiky ny alambero ao ny masom-boly dia nasainy nalaika aony ka andao ndray ary tena tsy mbola naina fialatsasatra tahaka nyty mihitsy alesy hatramin'izay nandehanako zay ry nay va fa hoana ry ty ka taty aminareo vao nahita zavatra hafafasala amin'izoko zavatra hafahafa hoana moa zany ka ty alambero mitahiry razana mampiororo ty lesy ay be zany za moa aty aminay ihany misy an'izany amin'la
misy an'izany avokoa le sy rehefa toerana ka ny hatramin'izay lesy mba hono fa tia tena niainana mivantana mihitsy fomban-javatra ihany lesy zany fa efa tonga ihany sika tya dia andraso vetivety eo aloha fa hijerin'izany masombola tiano midadato zany andeha rereo zany la ina mony olana anga aleo aloha aho ao maiziny eto ihany manko ny andro mandeha anary dia tena lasanana fasahiana goavana tokoa izy ro lasany aizaka efa maiziny tia ny andro nefa to mbola tsy miverina ihany sa kosa efa ao fa variana any ambony any rindro ahoana ry dada avy aty vetivety akenao nahoana izay zonge rindra mba jereo kely hoe raha efa any ambonina ifisolofo nisy zavatra nandrahako azy ireo mantsy nefa to tsy mbola heniko tonga ao ihany hatramin'izao izy ro lahako ka mbola tsy ao anery zareo zany mandana aloha jereo fa sao dia ao ihany eny ary asa hitako marina ka maninona any reny izy ve moa izy aninona azy fa mitahotra no hafaty azy ihany ahoany ao ve tena mbola tsy ao ry dada fa lahy saiza koa reny teneny reninareo fa andeha vetivety hijery an'ireny any yo Solofa avy eny elahy fa misy inona lidirinay va avy aloha elahy fa inona no hitany lato jereny lahy reto ay to biby lava be dia be tya mialahy teo alahy so anaitranyireo ka oloza nakoary ty mahazo anylahy tsy maninona antsika zany lesy reo dia inona fotsiny ara no ataon'ireo eo ka reo ro ty zany ny tompon'ny zavatra ao amban'io vato io tsy azoko fa nga tsy fasany orinay vo razana zany ny eo tsy misy an'izany lesy aho jereo io jereo fa vato manarina an'io lavaka ivoan'ireo biby reo fotsiny fisaka be io nay va matahotra lesy tena miorina hatramin'ny lohako mahita an'irety biby reto indray le ty ary eo any aloha zany tahotra lahy zany fa andeha nitadiavana an'izay maso ao no atao tsy misy mahasahafa amiko mihitsy nge zany lasaila zany enao ary fa ho tantaraiko an'lahy ataovy ainga ana raha fa miamaizina ihany ny andro mba fantatro moa hoe aiza ny toerany areny eto amin'ity vohitra misy atsika ity sy azoko re zany fanontanianao zany zao hoe hainao moa hoe misy arena miafina eto tolozanao fenao viataly arena ka oloza fa zao ao anaty alamero misy azy manina tsara zany aiza ao anaty bozako raha ze fa no misy arena ianao ty dia teny efa mirediredy mihitsika misy ao raha fara hitanao kely fa tsy maintsy ho hitako ao no misy azy io ka iza nefa no nilaza taminao ny fisiny zany ao iza ny mahay mitsabo indrindra eto tanàna motsikaky ka hitsabo ny areti-tsainao vokatry ny nofokarena ve zany no tiana olazaina ka aza mba mahatsiravina kely ange raha fara hitsabo ny fahatranao fa tsy areti-tsainy zany tsy mazava amiko mihitsy any izy tiana olazaina raha be sefy misy arena miafinao amin'le toerana lazaina fa nandevenana an'le hoe maritiry maty niaro ny tanàna tamin'ny fahavalo raha fara miara milevina amin'ny ao zany le arena raha matoty atsy misy an'izany arena na fenina zanaka-pany efoefo nandositra avy any amin'ny faritra tsy nanana no misy ao sady tena arena be mihitsony izy zany ka maninona ny tsy nalaintsony
nifanehitra tamin'ny olon-dratsy izy raha vao niala ny sotraniana tsy mitadiny misy le sakaizany dia maty tamin'izany. Hainao dia maninona ary ny tsy misy samako io areny hatramin'izao ka efa tsy atenaina ntsona anie izany ny verenany. Tonga amin'ny fotoana akana azy mihitsy ahiora afara saingy mbola misy zavatra tsy maintsy vahanakely milohan'izany aloha. So mba haningotrainy izany rabea. Eny mila fitandremana tokoa aloha ny fanidina ataony ao nefa hainikiaka izany ataovy moko. Reto biby lavo reto izany ireo fanidiny lazain'ireo. Ary andao amin'izay aloha hanaingana io vato be io ahitana an'izay tena ao anatiny. Izao ihany mantsy no mety fa raha amin'ny andro mazava ndro isy atsikahatra eo dia tena gaga amin'ity fahasahin'ilany io papanty mihitsy alisa ronaivo. andao aloha fa tsy fotoanan'ny fanontaniana ilaim-balona izao dia ahoana ary ity ronaivo no hanainganana io aza taitra mihitsy elahy fa tsy fo moramora ny menga kely io ny tanana roa dia miara-manainga. dia ahoana raha fatoran'ireo biby ireo ronaivo? atao fotsiny izay tsy kasihan'ny lahy azy ireo tsy anao ninenina ny lazany ireo ka andao ary ato fo ny tanany lahy zay dia manisa telo aho dia miara-manainga tena tsara tsy varinan'ireo biby ireo anaty lavaka alefaso ary ao ary isa roa dia izay zavanitranga-tany raha be izay fantozy ty maty zany ny zanako. mitonyanao fa izay no anjarany dia maninona ny tsy nentinareo anefa izy ka tsy ho vita vetivety akorangely fa kana azy ao avy atrano mantsy dia nanaraka azy le vato be sarin'le lavaka. volenao zanako rabea mety lesona ny fitavakarena ny zanako oksarineny oksarineny marenodria moramora midrimaty zany zanako zany nakirzirane iny ka re izay raha fara aleo izay hevitra ampiakarana azy ao no atao za zay dia miteny aminao rabea na ho tapitra naovana sonona kamatsarako azo no aminao rehetra tsarako zany zanako ty voaloza marina tsy ho tafakadroatsono ny fimangatsika anaivo tsy maintsy eo izany ny fasan'ilevenany maty azy zanako mitady arena ty ka tojoloza maty maritiry le selalinaivo maritiry amin'ny fitiavakarenako aza matahotra fa amboariko tsara ny toerana misy an'lahary omeko anarana hoe fasan'le maritiry anozonako faramandimby raha etehitra amin'ny fampatoriny reny mpimasy plaza tsangatsy amanoran'ireny tsony ary zao dia zao ihany aty ho any amin'ny tiaky hodorako miaraka amin'ny tranony ao iny fasan'ilay maritiry. indray miseho nosoratan'ny lofika ARJ ireo mamelona ny tantara onina lila faly ralala ary aliva ny mpikirakira ara teknika bakisarano arvody ny nisahana ny fanatotosana maningotra